Andro sisa no isaina dia hifarana tanteraka ny taona 2018. Dia tahaka izany ihany koa, andro sisa no isaina dia hanitsaka ny taona 2019 isika. Ny irariana moa dia ny hamaranantsika an'ity taona ity miaraka amin'ny souvenir tena tsara indrindra izay apetrak'Andriamanitra eo fiainantsika. Ary ny irariana ihany koa ny handraisantsika izany taona vaovao 2019 izany miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra lehibe. Ka ny filazana tiako hapetraka amintsika izany dia izao, tiako ianareo hiomana dieny izao, satria raha sitrapon'Andriamanitra dia amin'ny alahady fahenina ny volana janoary taona 2019 dia hanao fotoan-dehibe izahay Fiangonana Refi Androndrakely. Ka io toerana anaovanay an'io fotoan-dehibe io dia ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Hanao fotoan-dehibe izahay, alahady fahenina volana janoary taona 2019 manomboka amin'ny 8h30 maraina. Mandra-paharivin'ny andro moa izany io fotoan-dehibe io. Dia hoe inona moa izany no atao ao amin'io fotoana io? Amin'io fotoana io izany dia ny tenako izay mivady dia hitsangana hitondra tso-drano sy vavaka ho anareo rehetra, dia ianareo izay mpanaraka ny fandaharana amin'ny alalan'ny télévision na amin'ny alalan'ny radio na amin'ny alalan'ny youtube na ianareo izay efa nandray fahasoavana manokana tao amin'ny fiangonana Refi Androndrakely. Ny rehetra mihitsy mantsy dia ho asainay amin'io na ny olona eto Antananarivo na ny manodidy an'Antananarivo, eny hatramin'ireo olona any amin'ny faritany aza dia ho asainay daholo ho avy amin'io fotoana io. Averiko indray fa amin'io fotoana io dia hitso-drano sy hanao tso-drano sy hanao vavaka ho anareo izahay. Ny finoako dia izao, ny finoanay dia izao, Andriamanitra hanaiky an'ilay tso-drano sy ilay vavaka ataonay ka ho hamarininy eo amin'ny fiainanareo. Ary izany tso-drano sy vavaka izany no tena inoanay fa hitondra ny fiainanareo amin'iny taona vaovao 2019 iny. Eto aho dia mampahery fa na inona na inona zavatra mety hitranga amin'iny taona iny, tsy haintsika mantsy zavatra mety hitranga, be dia be ny zavatra mety hitranga, misy zavatra tsy ampoizina mihitsy, misy amin'izy ireny zavatra tena ratsy, tena azo lazaina hoe henjana, fa noho io tsodrano sy vavaka ataonay io kosa dia ho havan'Andriamanitra ny olon'Andriamanitra rehetra na ny olon'i Jesosy rehetra. Noho izany dia averiko indray ilay fanentanana hoe dieny izao dia miomàna ianareo hamonjy an'io fotoan-dehibe io. Aza manao programa miak atsy na eroa ianareo fa raiso zava-dehibe aminareo mihitsy io fotoan-dehibe alahady fahenina volana janoary taona 2019 io. Raiso io andro iray lehibe ho anao io. Eto tongava ianao, eto ny vady aman-janakao, eto ny havanao, taomy ny olom-pantatrao, hilaza daholo ny be sy ny maro fa fahasoavana ho antsika rehetra io Tompo. Tsy ho ahy sy ho anareo ihany fa ho antsika rehetra mihitsy io fotoana io ka zay zany no mba fanentanana sy famporisihana mba nentiko ho anareo tamin'ity andro androany ity ka dia Amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ho atsampina anie ianareo fa ho tonga soamatsara hamonjy an'io fotoan-dehibe io. Ny dera, ny haja ary ny voninahitra dia mbola atolotra ho an'Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Mirary soa raha fahasoavana tompoko.